Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 6 jona 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 7 jona 2024 amin'ny 6 ora maraina. Foana avokoa ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano ho an'ireo faritra izay nahara izany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-bobaomby hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy, andrahona mety arahin'orana malefaka ny any atsimon'i Sambava, Rahona vitsy na hibaliaka ny masoandro ny any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar. Hanonja-be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Tanjona hangotsatra ny Mahanoro. Hanorana mahalana, ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hanonja-be ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano, Anonjabe na Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 25 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolagnaro. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Akabo, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja-be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Kaboa hatrany amin'ny tanjon'ny vilan'andro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toa na hadino mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy avaratra-andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra rehefa manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Miovaova kosa ny any an-kafa ka hanodidina ny 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Ho toy ny hadino mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 1 metatra.